Hoy ianao tamiko. Efa nandalovako dia fantatro ny aretinao. Saingy izy matsiro kokoa sady olom-baovao. Izy tsy masosotra, ianao koa nefa tsy foiko. Ny vatako tsy voazara roa, indrindra fa ny foko. Hisaraka hoy ianao, miantso ahy avy any an-trano. Izaho izay voronkely latsaka an-drano ka tsy afaka hilomano. Mampalahelo ny tantara tsy voatanisa, lasa angano. Ianao no heveriko ho tokam-po tahaka ny siny ka tsy mahalala afa-tsy rano. Tampotampohin'ny olon-tiana ianao dia mazotozoto mivoaka ny trano. Tampotampohim-pahasoavana ianao dia hibaby kisoa miampita rano. Raha mbola misy koa ny farany, tsy ho foana ny fanantenako. Tsy ho adinoko ny anarany fa ny tantarany ho fafako. Alahelo tsy maintsy misy, hakiviana lalim-paka, fa za sondrondaingo malefaka noserana an-drivotra ka miondrika aloha vao mitraka. Mavesabesatra ny fo, reradreraka ny saina. Tsy mahalatsa-dranomaso, amin'iza no hitaraina? Alahelo sa hatezerana, fitiavana sa fankahalana, halemena sa fandeferana, hakiviana sa fahajambana, ozona sa fandrekirekena, poizina sa fandrebirebena, mosavy sy areti-mangina, fitaka sy fijaliana. Mavesabesatra ny fo, reradreraka ny saina. Tsy mahalatsa-dranomaso, amin'iza no hitaraina? Alahelo sa hatezerana, fitiavana sa fankahalana, halemena sa fandeferana, hakiviana sa fahajambana, ozona sa fandrekirekena, poizina sa fandrebirebena, mosavy sy areti-mangina, fitaka sy fijaliana. Izaho vao maika mamikitra nefa ampirafesina, nandramana dia ho hita eo, fitiavana tsy norefesina. Dia mivadibadika, sarotra vao mahita tory, ianao namadika fa ny olo-mangina tsy resy tsy akory. Za mahita anao mangovitra ny vatana tsy maray lamba, indrisy misy fetra misy sakana lay maso efa jamba, malemy ny lohalika, mafana ny aty fanahy, akoho voan'ny barika, marary ny gangsta. Angaha raha tapitapohin'ny nanao sipa ianao de za zestiavanao sy hodianao fanina, angaha raha tapitapohin'ny nahazo fera ianao de pasohinao hatramin'ny solefanina, angaha raha tapitapohin'ny nampirafy ianao, Dia za anaovanao resaka tsy mazava, angaha raha tapotapohina azy fihogo ianao dia bangoinao hatramin'ny volombava. Mavesabesatra ny fo, reradreraka ny saina, tsy mahalatsa-dranomaso, amin'iza no hitaraina? Alahelo sa hatezerana, fitiavana sa fankahalana, halemena sa fandeferana, hakiviana sa fahajambana, ozona sa fandrekirekena, poizina sa fandrebirebena, mosavy sy areti-mangina, fitaka sy fijaliana. Mavesabesatra ny fo, reradreraka ny saina. Tsy mahalatsa-dranomaso, amin'iza no hitaraina? Alahelo sa hatezerana, fitiavana sa fankahalana, halemena sa fandeferana, hakiviana sa fahajambana, ozona sa fandrekirekena, poizina sa fandrebirebena, mosavy sy areti-mangina, fitaka sy fijaliana.